Le Le eto indray. Misy mamatotra ambony seza. Mira, ilay voany iny ialahy dia nitifitra aho dia tsy voako izy nefa dia niady teo izay dia kely. Inona koa ary lesy ny nenoko an'lah hoe hijanona hatory aty le. Ka za ve nahalala? Sao le tsika mitsam miaraka mihitsy no voafatotra foana. Zao zao lasany ihany le hifoka. Tsika voafatotra. Ary aiza tsika izany? Raha ny fijeriko amin'ny manodidina aloha izao an, ohatran'ny hoe ato anatin'ny minisiteran'ny atitany tsika. Eto Anosy e? Hay moa hoe hampivory minisitra Ratsimandrava avy eo. Izay efa misy olona miditra fa mangina lahy. Hay mbola nareo roa lahy ihany e! Manaja anao Monsieur le Président. Inona re ny anaovako an'lisany reto e? Avelao aloha izay rangahy mba Misy hanazava. antony manokana anie ny ilanay an'le hifoka e. Tsisy rarahiko an'izay ilava an'lisany anazy fa ahy io izao ary tokony harovako. Tsy lavina anie izany Monsieur le Président e! Fa misy antony izay matoa naka an'io. Minoa ianao anay fa tsy anisan'ireo ratsy saina izay. Raha naka an'iny izay aho dia niara-janonana an-dry zareo. Zareo iza? Efa hainao tsara ny tiako lazaina. Za mihitsy no tazomako an'io mba tsy hanaovan-dry zareo ratsy amin'ity Madagasikara ity. Mbola tsy haiko tsara ny asan'io fa tsy tokony ho an-dry zareo fotsiny. Avelao izahay hanampy anao. Omeo anay fotsiny iny dia hitanao fa tsy ho azon'izy ireo intsony iny. Tsy matoky an'lisany aho. Raha tsy nahita an'izay nisy an'lisany izany Kanto dia lasa an'lisany tany ity a! Iza? Kanto. Ah! I Kanto koa izany ity ilay tenenin'i Yas hoe mitady an'ity ivoka ity e. Aza mifampibitsibitsika eo lisany. Inona ary ny hanaovako an'lisany ireto? Avelao fotsiny re izay handeha miaraka amin'iny ivoka iny a! Tsy ho hitanao intsony izay. Avy any amin'ny 2019 izay. Dia nalefa aty haka an'ilay hivoka any aminao. Rehefa nandinika aho, dia misy mpamadika ireo mpiambina anao ireo. Iny hivoka iny nitondra fahafatesana ho anao Monsieur le Président. Minoa ahy ianao. Matokisa anefa izay mahafantatra ny tantaranao ary tsy hitondra soa anao ny fanananao an'iny. Eny na dia amin'ny zavatra tsara ohatran'izany aza. Inona daholo ary izany? Tsy mba mahita zavatra lazaina ankoatr'izany ve lisany e? Monsieur le Président, anisan'ireo tena tia anao aho fa minoa anay. Aa, avelako aloha lisany fa rehefa avy mivory aho hitako eo nanaovana an'i lisany e. Kanto miandry an'i lisany eo am-baravarana eo. Monsieur le Président! Monsieur! Dia eto indray izany aloka. Manomboka noana sahady aho izay. Amin'ny firy nefa vao vita ny fivoriana? Izao ary vao amin'ny foloko. Dia miaritra eto aloha izany. Ary inona ilay resaka nolazain'lah momba an'ilay mpiambina teo? Ka nandinika be aho hoe ilay hifoka izany no nahafaty an'i Ratsimandrava. Tadiavin'ny maso be tsy mahita manko ilay izy. Tsy mitombina ho azy izany. Dia resaka hifoka ve? Misy mpamadika hoa amin'ireo mpiambina azy ireo. Jereo lahy ny tanan'i Kanto. Ohatran'ny hoe montre hafa izany mihitsy. Tsy mahay montre aho fa tsy mbola nisy montre ohatran'izao raha tamin'ny 1975 izany. Mety marina izany tenin'lah izany e! Nefa raha izany, Kanto koa anie izany avy any amin'ny ho avy ohatrantsika ihany. Azon'lah ny tiako tenenina. Fa ny tsy azoko hoe maninona no tsy tonga dia vonoiny Ratsimandrava. Fa naveriny any indray ary ilay hifoka. Ka mety hoe tsy afaka manova tantara anie izy fa rahariva amin'ny valo ora alina ihany vao vonoiny Ratsimandrava e! Dia alainy ilay hifoka avy eo. Mety mitombina koa izany. Aleo aloha mitady fika izay hamahana antsika eto ary dia samboriny Kanto avy eo e! Dia alaintsika ao amin'ny fivoriana Ratsimandrava dia ho entintsika lavitra ny lalana Anjohy. Nefa raha manova zavatra izany Ratsimandrava velona izany dia ahoana? Fa mety ho zavatra ratsy kosa aloha e! Fa sao tonga any amin'ny 2019 tsika dia lasa firenena matanjaka be Madagasikara fa tsy mahantra. Za koa maniry paradisa ohatr'izany fa ndao ary. Ilay zavatra tety ambozona antsika anie nalain'i Kanto e! Fa angamba lery io mahay fanody raha azoko tsara. Dia ahoana ny atao? Andraso fa hampiasa an'ilay fanody azoko farany iny aho. Mety mba havahantsika sy ialahy eto angambany iny. Aza hitako ka tsy mety. Oe! Mivaly ity le tady e! Tsy ninoako akory fa nataokitaoko fahatany tamin'ny fotsiny. Chut! Mangina ialahy fa henon'ny kanto eo. Hay moa! Ohatran'ny hoe anarana vehivavy be ity izany kanto izany e. Eny hoa, mangina aloha fa sao henon'ny eo ka vao maika misy problème. Andraso fa asiako an'ity vovoka tany ity ny tanako, dia tapenako amin'ity ny oron'i Kanto. Tsy zakan'ireny mpanao fanafody mahery ireny manko ity. Ka maninona raha tsy tonga dia vonoiny lery? Ko nga tsy hoe tsy mamono olona indray raha tsy tena ilaina e. Miresaka ny lahin'ny olona namono an'i Ratsimandrava anie aho izao e. Aleo lesy fatorana fotsiny lery rehefa azo eo. Dia dina dia maka an'ilay iviko tsika sy ialahy dia lasa. Mety marina izany. Dia nieritreritro koa ary hoe maninona raha tsy tazomina ato fotsiny Ratsimandrava fa sarotra be izany handeha izany. Izay izany. Dia rehefa tonga ny amin'ny valo an, dia atao ilay notenenin'i Asmodée mamerina antsika. Fantatr'ialahy ve fa noho tsika mitsam dia mety ho firenena matanjaka be Madagasikara. Eny e! Fa aza mbola mifaly aloha lahy ry Superman fa ataovy daholo ilay retraretra teo a! Bon, ialahy zany mandroso dia manampina ny lohany a, dia za mitazona ny vatany. Fa mafy ihany ilay tontondron'ilay ry nihinana anah iny dia torana a! Sao ialahy mihitsy no malemy. Manginy lahy dia miomany lahy fa ao ambadiky ny varavaran'ity lery. Oay, iny fa nitodika. Oay le dia tena hitan'i lery hoe tsy eo ambony seza intsony tsika. Miova ny plan. Hitan'lah, rehefa miditra eo lery a, dia elah mitazona azy. Dia za manampina ny orony. Ah! Io tapen'ny orony! Haingana elah! Zay! Elah no nihinana anah tary! Ha! Mandaitra tsara kosa izany chloroforme gasy izany a! Mila mianatra an'ireny fikafika ireny amin'lah zay. Mbola ho avy ny fotoana e! Fa tory fotsiny aloha lery. Ao ary! Zay. Io ry zandry alaivo io pistolet an'i lery io dia ny anaty ngeda be ty. Dia ho ambanantsika amin'ny basy daholo ny ministra rehetra ao hivoaka. Dia Ratsimandrava irery sisa no Fa tazomina. maninona raha nen'lah le kely dia nen'lah le ngeda be? Mbay tany, tsisy an'izany fa zany zokiny. Za no miteny hoe ry ny basin'lah dia ry nen'lah. Shh! Tsapako amin'izay ny tsapan'i Ary Joro. andao amin'izay e! Fa tandremo fa tsy afaka mihoatra ny amin'ny 12 alina tsika sy ialahy ny Zao aty. ary vao amin'ny firy? Toa tsisy olona mihitsy lesy aty amin'ny couloir le. Miasa daholo angamba ny olona e! Fa raha mpiasa tsotra koa anie tsy mahafantatra antsika e! Andraso aloha afeniko ny basiko. Ato le toerana fivoriana. Reo indray le mpiambina roa lahy le. Salama ry izy roalahy. Fa inona ity ataon'lah ty? Tsy zany fa niteny colonel hoe tenenina hono lisany fa tedaviny kanto rehefa izy mivory io. Izany ve? Nareo roalahy mihitsy. Dia ahoana rehefa miverina ireny avy eo? Efa ao anaty trano ao tsika avy eo ko. Aza misy mihetsika! Basy tsara fahany ity an-tanako ity a! Sao very lafa mitantara amin'ny radio ary tsika Fa ity. inona koa ny an'lah? Maritra kely aloha. Président ihany no ilaina mijanona ato fa ny ambiny mivoaka daholo. Eh! Dia aza adino. Lasa mivoaka hoa. Haingankaingana e. Tsika irery amin'izay ny eto Monsieur le Président. Fa inona foana ny an'lisany roalahy e? Amin'ny firy loha izao? Efa elaela ihany izay fotoana lasa izay a! Amin'ny efatra. Fa mbola tsy tafiditra aloha zareo ao ivelany ao e! Tsisy miaramila tonga. Mbola ela ihany ne izy izany e! Aleo fa raha tady ho tafiditra zareo dia miova plan tsika e! Raikitra re! Monsieur a! Efa hoe hanavotra anao aho izay, fa mba hanaovanay an'izany a, dia omeo anay iny nifiko iny. Tsy omeko an'lisany izany ity e! Na vonoin'i lisany ary Tena aho. mafy loha mahasosotra be ity Ka Ratsimandrava. Ratsimandrava io ko. Avelao ny basy lisany dia ndao hiady ralehilahy lisany. Dia avelao koa iny nifiko iny e! Ka nifiko tsy mandeha izany. Tsy ady aminao zany zay e! Matokisa hoa ianao anay. Avy any amin'ny taona 2019 izay a. Hainay tsara ny tantaranao. Omeo fotoana kely fotsiny anie izay hanazavana anao ny tena misy e. Haiko ianao fa olona mahay no sady mahay mihaino ny vahoaka. Ento ary ny resako lisany e! Monsieur le Président, haiko ny tantaranao. Filoha tena tian'ny Malagasy ianao. Hamorona tobina miaramila mihitsy ary ny Malagasy ho anao. Hanao fahatsiarovana, isan-taona ary mandritra ny taona, hahatsiarovana ny anaranao foana. Hiteny ny anaranao foana zareo hoe raha teo ianao dia nandroso ny Malagasy. Haiko ny tanjaka ananan'ny sainao ary ary izany no mahatonga anao tsy mety hanome an'iny ifika iny. Tsy handratra anao izay nefa fa izay ary ny hanavotra anao. Miala tsiny aho fa raha mivoaka an'io varavarana io ianao dia ho faty ianao amin'ny valo ora alina. Nieritreritro hoe raha tsy omenao anay iny nifiko iny dia iny ny antony hahafaty anao. Ohatray ve ty? Mitomany ve nareo zany tanteraka sa ahoana? Feno be lesy ny foko a! Tena marina ve izany e? Ahoana ny inoako an'lisany? Kanto anie efa miaramila niaro ahy hatrizay e! Ary tsy hamadika an'ahy izany. Ekeko izany fa efa ela be zareo no nanomana an'io. Leo be rangah za a! Aleo tazomy eto fotsiny izy dia omeo anah iny hifoka iny. Fa raha tsy izany ianao tifiriko amin'ity a! Tsy hampiova ninininona koa anie na zao ianao maty na mivalo e! Ty ary le hifoka dia ndany nareo ry lahy raha ndeha e! Tsy handeha izay. Tazomiko ny teniko fa hanavotra anao izay. Raha tena maty marina ary raha tena avy any amin'ny 2019 marina nareo, Maninona mivendrana be ny olona avy any fa tsy mahafantatra akory fa manana an'ity basy ity aho. Misy basy ity eny an-tanana iny e! Ki, lasa lery le. Aleo hidiko aloha ny trano. Amin'ny firy izao? Efa amin'ny enina sy sasany Ki, ity e. fa maninona koa ary lery no tsy nosavaintsika? Tsy haiko fa efa maika fotsiny tsika ko. Fa ny zavatra tsara fotsiny izao an, dia efa ity le hifoka. Dia ndao hody e! Dia tsy hanavotra an'i Ratsimandrava izany tsika? Ty koa mafy loha be ohatran-dRatsimandrava tsy. Ka efa nanandrana anie tsika fa tsy tafa e! Zany koa fa misy manokatra ilay varavarana. Andraso tazaniko e! Zay lty vao tena tsy tafa fa tsy maintsy miala. Shh! Ndao ary andeha e! Tsika ary izany efa nolavin'i Lery. Tanteraka! Kanto io! Ndraso fa ho avy aho. Le ty e! Ino ty fa lasa lery indray le ifoko e! Shh! Fa inona ary ty e! Leo be aho ka! Ny lahatra zany miady amintsika zao dia mafy be le izy. Ndao hidina any ambany aloha. Ndao ary e! Tsy maintsy atao izay hahazoana an'iny. Na dia ora efa kely ary sisa ny ananana. Ainga lahy! Tandremo a! Izay mihetsika mafy eo tonga dia tifiriko. Tsy misangy aho. Mpiasa daholo ireo fa ndao handeha ka. Ary maninona no mbola tsy tonga ny miaramila nefa ny président no isan'ny mitazona an-keriny? Ka mety izay angamba no toromarika azon'izy zareo tamin'ny lehibeko. Mahery be ihany ilay maso be tsy mahita raha izany fa raha zareo amin'ny samy miaramila ary misy azy. Kii! Efa lasa lty Ratsimandrava niaraka any Rabotovao sy Rakotoarizoa. Dia kanto. Tena tara kely tsika le. Ndao tonga dia eny Anjomy miandry e. Ka maninona raha enjehina amin'ny fiara e? Ka sika tsy manana fiara ka tsy haiko ialahy na mahay mamelona fiara tsisy lakile. Shh, aiza ary nahaizako an'izany? Ndao rangaha ampiasaina indray le fanody e. Zay mihitsy. Mety tsy tafody anie zany tsika fa tsy maintsy angalana kely indray aloha le vovoka any amin'ilay. Maka entana tsika dia makeny Ndao Anjohy. fa tsy maninona io fa ampy antsika ny ambiny e. Andao aloha hijanona hiafina kely tsika fa sao arahan-dry zareo eo indray e. Eny ary tompoko. Fa iza ireny olona ireny ry Kanto a? Olona adala ireny Monsieur le Fa Président. maninona miaramila no tsisy tonga tamin'izany tazomin-dry zareo an-keriny? Raha ny resaka eny Monsieur le Président dia nisy lehibe tsy nanaiky hono tao. Tonga soamatsara mihitsy ny hafatra Monsieur le Président tany amin'ilay olona nantsoina. Fa tsy fantako mihitsy ny hoe maninona ry zareo mbola tsy tonga, na za ary ity mbola manontany tena. Misy zavatra mandringa ao. Ao fa alamintsika izany e. Fa omeo ahy aloha ilay hifoka ry Kanto a. Omeo anao aho ilay hifoka. Ohatray. Fa maninona ny ambany alahy basy Ee, a? aza misy mihetsika. Raha mihetsika eo lisany Rakoto sy Raboto a, dia maty filohan'ny Tena lisany. marina kay ny lazain'i Tanteraka sy Mira rehetra. Haiko fa maso be tsy mahita ny naniraka anao. Nefa tadidio fa raha maty ary aho a, tsy maintsy rava io fikambanana io. Aa, tsy ato ato kosa aloha e. Mbola zay foana aloha amizao manana nifoka. Veloma amizay fiara Raboto a! Hoenti makany Anjohy tsika, dia eo Tsiamanitra ny lalan'lah. Fa tandremo a! Raha vao misy fihetsika mahery eo dia maty président lisany. Aoka lesy kanto a! Inona no tediavin'lah fa ameko an'lah daholo anie e! Aa tsy afaka hivadika amin'olona mampiasa anah aloha zaho e! Efa tetika maty paika io. Fa enao a! Efa mazava ny lalanao. Dia izay fiarahana nandritry ny taona izay ve lesy ry kanto? Vonoy dieny izao aho! Fa matiko elah raha mbola velona rahampitso! Tsy hamelako elah! Aza matahotra anao président malala a! Alefaso amizay fiara Raboto a! Andao etsy amin'ny sisiny etsy e! Ho mamy foana ilay vovoka any amin'lah a! Efa vonona foana iny ka! Enga anie mba hahazaka antsika. Miafena aloha lava misy olona miakatra amin'ny tohatra iny. Oay! Tadidiko hoe namaky zavatra tamin'ny internet hoe misy olona iray izay mitantara ny zavatra nitranga teto mihitsy. Ohatran'ny hoe mpampianatra eny Ankatso moa sa inona? Dia ireo bandy roalahy alohan'ny commissariat ireo ilay nitifitra. Ny commissariat hoe namboarina dia nafindra kely tany tany Ankorahotra moa. Dia iny efa lasa aloha iny ilay mpisipa. Dia aiza izany amin'izao Zimbo? Ao akaiky eo ihany izy fa miafena aloha. Dia ery akaikin'ny épicerie ery koa misy miaramila iray. Dia eo akaikin'ny tohatra io koa. Dia araka ny fitantaran'io mpampianatra io, iretsy roalahy alohan'ny commissariat iretsy no mitifitra. Izy mitsam ireo ve? Ko maninona raha tonga dia tifirina ireo dia avotra Ratsimandrava e? Nefa hitako olana zao raha vao mitifitra tsika sy ialahy dia ry zalahy be da be. Sa irisihana? Aa! Tsy mety izany. Io alohan'ny commissariat io misy lavaka amboarin'ny EEM moa? Io no manamora ny fandehan'ilay fiara. Inona ilay EEM? Eau et Electricité de Madagascar lesy izany e! Jirama taloha. Tena efa maty paika lesy izany plan an'iry zalahy izany le. Nefa anie ry ty raha lalana présidentielle izany tokony amboarin'iry zalahy rapide e! Zay koa ary ny mahagaga anah. Tena henjana be a! Efa misy ny lazaina fa mamono a! Ohatran'ny an'i JFK zao maty ilay nitifitra anazy. Ohatran'ny an'i Zimbo moa zany. Nefa reto roalahy reto no tena nitifitra. Efa taty amin'ny 1975 izany dia efa nahery ny maso be tsy mahita a! Ka ahoana izany ny fomba handresentsika anazy amin'ny 2019? Aleo aloha alefa tsikelikely ny problème e! Amin'ny 7 sasany izao. Miomàna elah! Dia iza no tifirintsika sy ialahy izany raha raikitra ny sahotaka amin'izao? Ilay fiara 404 berline fotsiny izany no arovantsika dia izay mitifitra azy rehetra dia tifirintsika foana. Hitsofoka ery amin'ny fiakarana mankany Andohalo ery tsika satria any ilay roalahy mpitifitra no mitsoaka. Dia enjehantsika mankany fa misy fiara miandry ao. Mety efa ao izy izay. Tsika koa ity tsy afaka tonga dia miandry eny le. Ndao fa mihazakazaka be tsika makeny e! Satria mitodika any anie izao ny mpiaro an'i Ratsimandrava no mitifitra e! Miomàna amin'izay ary ialahy e! Dia tadidio an! Rehefa maty tsika ireo bandy roalahy ireo dia alainy ilay hivoka. Dia lasa tsika. Dia enga anie mba tsy ho faty ao anatin'izay rehetra izay Ratsimandrava. Tsisy dikany ny ezaka rehetra manko hatreto. Dia inona moa izany tombontsoan'lah amin'izao rehetra izao ry Kanto a? Ah, fidio vavanao, tsisy idiranao zany. Reny kosa kay fa tonga ny miaramila ka. Janona ary e! Dia ataovy ohatran'ny tsisy ninininona an! Asaivo mitarika lalana zareo. Zay ve rangah nareo ry zalahy vao tonga. Nisy olana kely fa zao zay vao natram président ny an-tranony. Milamina tsara a? Milamina ka. Ndao tarito ny lalana ary e. Zay! Tsara zay. Ao tsara ve ianao monsieur le président? Milamina fa ho ety tsara ny fiara Raboto a. Hiditra anaty tantara ianao monsieur le président fa za matahotra e! Hianatra mombamomba anao daholo iny ankizy rehetra rehetra any. Ary hisy toby koa nitondra ny anaranao. Dia mieritreritra ve lah fa hampilamina ny saiko izany? Ka tiako fantatrao fa zay no nitrangako. Miomàna ry ialahy fa iny akaiky iny ilay 404 berline mitondra ny président a! Tsy miandry an'ilay fiara tonga tsika dia tonga dia mitifitra an'ilay bandy roalahy. Avelao handeha aloha kely fotsiny aloha ilay jeep mitondra an'ilay miaramila. Raikitra re! Oay! Toa misy basy mipoaka sahady lty zany nefa le fiara toa mbola tsy mandalo eto amin'ny commissariat. Fa ahoana ary izany? Ah! Vonoina ny président! Maty koa lahy ry kanto! Ah! Zay efa voasoratra ny lisa ny tantara. Ohatran'ny efa tsy tazako intsony lty Ratsimandrava. Efa maty izany e! Nga tsy henonao ilay poa-basy be tao anaty fiara teo? Ary andao amin'izay hihazakazaka hanenjika an'ilay fiara nitondra an'izy roa lahy fa iny lasany iny kanto. Kanto! Tapenan'ilay zavatra indray ny orona. Zay. Alaivo amin'izay lesy ilay hivoka fa lasa mipitikiria. Tsy maintsy mandeha izao tsika sy ialahy fa raha vao mipoitra koa ilay bandy roalahy teo alohan'ny commissariat an, dia taraiky eto indray tsika. Sady efa tsy mety intsony raha zao ireny vao vonoina fa Richard ary efa maty. Tiako jerena be lesy hoe iza ny ao anatin'ilay fiara miandry an'i Tsy zareo misy e. fotoana amin'izany intsony lesy tanteraka. Avoay ilay vovoka. Ame te fornie me queda domora sap. Ah! Vita ihany iny. Azo ilay hivoka. Antsoy amin'izay Asmodee e! Fa inona koa ty ataon'lah? Mijery amin'ny internet hoe tena maty ihany ve Ratsimandrava? Tena tsisy niova ny tantara. Efa nampoiziko ihany fa sarotra ny manova an'izany zavatra efa nitranga izany. Tsy naharesy tsika. Naresy tsika ka! Hitan'lah zao, ty le hifoka. De afaka ravaintsika amizay koa ne le fikambanana maso be tsy mahita sy ny lohany ao e! Azo ve ilay hifoka? Iny efa azonay iny ilay izy, na dia tena maro ary ny zavatra nitranga. Fa le hifoka ihany aloha izao no efa azontsika. Gaga zao ry zareo any hoe nankaiza ilay izy. Meo amin'izay iny hifoka iny Mira a. Ataoko any amin'ny toerana azo antoka. Mira, meo azy amin'izay hono ilay hifoka. I Asmodée. Lisa moa le tsy mahazaka an'itony eo. Asmodée!